manatitra ny araba tomboky lahy sy tomboky vavy tonga soa atao anatin'izao fotoana ny fampalalama vaovao izao amin'ity aliny alarobia fa 14 volana novambra taona 2024 ity manasanao ampanajana anjoiny Antsipriana izany hatramin'ny farany fito andro aty aorian'ny fahavitan'ny Latsabato ny fafito ny volana novambra lasa teo ao anatin'izao fifidianana ho filoham-pirenena taona 2024 izao dia mitombo andalana hatrany ny isan'ireo kandida milaza fa manana ayay amin'ny fikirakirana ny vokam-pifidianana raha tamin'ny herinandro lasa teo dia nanambara mivantana ny fisian'izany ayay izany ny teo anivony antoko tim ny farany herinandro teo ihany koa dia efa nilaza sy nanamafy ny antoko SVM fa manana ayay izy ireo makasika ny fikirakirana ny seni ny vokam-pifidianana tato anatin'ny 4 ihany koa dia nisitona ny mpanaramaso ny fanisana vokatra teny anivony seni ihany koa ny teo anivony antoko TGV Mapara tamin'ity androany ity ihany koa dia nisy ny famirim-bahoaka izay nataona fikambanana maromaro izay natao ho tetsy ankoron-drano izy ireo izay milaza fa fenosoka ny fifidianana ka tokony averina nampilaza teny anivony seny ihany koa izy ireo tamin'ny tolakandro teo fa ho avy anatitra taratasy eny anivony ity fohy be ny vaomeram-pirenena maleo tena mikarakara ny fifidianana ity izay taratasy mirakitra ny fanehoan-kevitra izy ireo momba izao fikirakirana ny fifidianana sy ny manodidina ny fifidianana filoham-pirenena izao ny Antsipriana makasika izay avy hatrany fampirofo ny amin'ny fisiny tsy fatomombanana izay efa nambarany fivondronan'ny kandida hatrany amboalohany ny tranga misy ankehitriny amin'izao fotoana izao dia ireo kandida izay nanaiky ny anatanterahana ny fifidianana tamin'ny fafito ny volana novambra teo mihitsy no milaza fa manana ayay amin'ny fikirakirana ny vokam-pifidianana raha ny fanehoan-kevitra ny kandida Tabera Nandriamanantsoa tsy mbola tara ny fandraisana fanapahan-kevitra isoroana ny korontana araka ny nambarany ahafahana manatanteraka ny fifidianana tena madio sy mangarahara ary eken'ny rehetra izay ho vokatra izany ny Antsipriana avy hatrany nitomona narazanay 5 zay enina amin'ny telopolo ane tena amin'ny tamin'ny seni dia samby efa nilaza daholo fa sy mety io liste électorale io fa ohatrany ny président Razoely zao ny délégation tody hoe aminay dia hitanay sy mety io fa araka fagnazavany seni teo mila 3 mois no amahana le liste électorale agnesorana ny diplôme sy anesorana le olo-maty sy ny zaza sy ampitaona ara-pidirana reto sy tafity reto sy mety aminay zany fa anay du 7 novembre io ihany zay ny azy zany hoe ny rehetrarehetra tao zany dia mahafantatra fa sy mety ny io liste électorale io ara-pisokorotany fa noho ny sambo ty andehany avoloa ny eritseritra fa sy ny eritseritra ny firenena no avin'ny firenena fa ny voninahitra ty président ho any avoloa no mahamaika anzareo reo fagnanay kosa dia hoe tombosoan'ny firenena ho tombosoan'ny Madagasikara ve anana vokatra tsara ve Madagasikara raha rosa amin'io zany hoe sikorotana zany ary ny comité international mandrisika an'io hoe alefasiny zahay sy bekoan'ny comité international fa ny bekoany malagasy ny tombosoan'ny malagasy ny lasanay président fagnazareo reny comité international amin'izao fotoana zao zany dia izareo reny mangataka annulation de les élections zay efa nangatahanay zany annulation io hatrany voalohany sara zany satria amin'ny hevitra politique moka rehefa mitovy ny hevitra sazo lasainao le olo hoe naonanay anareo nanaraka anay fa mitomina zany raha resahan-tegna zany ahoana moa no azy ekena fa ny européenne ny SADC ny OIF ny américaine ny français ny mibaiko anao hoe ataovina élection anao ary tia ny volagna anaovanareo élection zany ve de ekena un pays souverain zany sazy ekena sazy ekena dogaga ve anao rehefa président elio anao izy ny mibaiko anao izay ny tomako any intellectuel malagasy mifoaza amin'izay zalahy fa aza matory agnaty body fosany simba ty firenena ty anareo universitaire
fa fenosoka ny fifidianana izay natao farany teo raha ninambara ny kandida Ratsietson Jean-Jacques no heverin'ireo mpanaramaso ny fifidianana na izany ho an'ireo mpanaramaso tato anatiny na ihany koa ho an'ireo mpanaramaso avy any amin'ny sehatra iraisam-pirenena fa bitika ny lesoka nisy nefa dia nampiova ny voka-pifidianana izany ka nampiteraka fimenomenomana sy ayay teo amin'ireo samy kandida mpifaninana noho ny ayay maro samihafa misy amin'izao fotoana izao mba ahafahana misoroka ny savorovory dia takina hoy ity kandida ity ny anafoanana ny fifidianana izay natao teo ka takina ihany koa ny irosona amin'ny fandaminana ny tokotanim-pifidianana mialohany tena anatanterana ny fifidianana madio sy mangarara any Cyprien Teatra aloha dia fenosoka ny fifidianana efa nilazana mialoha moa io fa nisy mpifidianana io tsy izy io profon'izany fotsiny mbola be dia be ny olona maty tafiditra ao be dia be ny doublon sy ny triplé ary be dia be ny olona tsy tafiditra anaty misy mpifidianana ny valiny dia tena osoka tanteraka amin'izao fotoana izao zany le candidat 2020 mbola mitahaka hoe diovy lisitra eo foano aloha ajanony io fifidianana io ka tsy mety ankehitriny dia efa manaraka anay koa ny mampara sy le mampara komitely izay tsy anaiky ny valy mpifidianana nomeny sainy ny tima koa manao torak'izay koa tsy anaiky ny sainy miobokevitra zato zany ny candidat rehetrarehetra fa tsy mety fifidianana io dia tokony fahendrena raisiny ACC tokony anileny na foanany aloha io fifidianana indray mandeha io dia alao aloha diovina ny lisy fifidianana amboarina ny processus électoral dia atao ndray fifidianana mangarara rehefa avy eo dia keniny rehetra zao tsy misy manaiky valim-pifidianana na iray azy fa mbola nanamafy ny teo anivo ny CNI Foibe tamin'ity androany ity fa miasa ao anatin'ny mangarara tanteraka ny ekipa ny CNI malona ny fikirakirana ny voka-pifidianana profin'izany raha nambaran'izy ireo dia manana zo feno ao anatin'ny fotoana rehetra ny mpanaramaso ny fifidianana avy eo anivon'ny kandida amin'ny fanaramaso izany fikirakirana ny voka-pifidianana izany no mahakasika ny fistahany mpanaramaso ny fifidianana avy amin'ny kandida iray izay naberesaka tato anatin'ny 420 ora kosa dia nambarany CNI fa noho ny tsy fitovik-hevitra teo amin'ny resaka famelana azy ireo naraka akaiky ny vozotra ny fanisambato no antony izany fistahana izany manazava misimisy kokoa mahakasika izay moa ny filoha-lefitry ny CNI Thierry Rakotonarivo nandeha ny andro ary dia misy ny fangatahany ireo solitenan'ny kandida voalohany aloha le hijery ny fandehan-javatra ato natao zay nety natao zareo nazavaina amin'ny Cyprien ny zavatra atao ao nametraka fanontaniana izy mijery ny TV izy fanaramaso malalaka ny ampitso dia nangataka anao meo anay ny kodiny BV rehetra dia namena azy ny kodiny BV rehetra satria rehefa fantatra zay kody zay dia moramora ny hijerena n'le voka-pifidianana par bureau de vote amin'iretsy ordinateur rehetra na any amin'ny site tranokala CNI taoriany zay ndray dia ny hoe omeo anay ny voka-pifidianana par bureau de vote nomena ndray amina version électronique efa io angely izy alefa efa azo raka mijery ary angenareo efa any amin'ny site angely izy manahirana aveo fa omeo amin'ny version ty zay dia nanapa-kevitra ny fivorimbenseny omeo ary fa tsy manino fiara-miasa manana ny procès verbal ny ACC manana procès verbal ny CNI manana procès verbal ny SRMV manana procès verbal ny délégué ny candidat délégué de vote ny candidat manana procès verbal ny observateur fa maninona ary ny procès verbal ny CNI no alaina fa aiza le procès verbal nylay délégué ny candidat ngeky milaza fa manana vokatra feno izy tsy zay aloha ny aminay rehefa feno ny vokatra atao aminay zao isan-jato ny mandresy ka manana procès verbal nge zany izy zao zany tokony fandeha le procès verbal zao nieritreritry ny CNI nomena azy reo ny voka-pifidianana zay efa nankatoavy ny CNI dia nieritreritry zay hoe izay voka-pifidianana efa nankatoavy ny CNI nomena azy reo zay no tokony ampitahainy amin'ilay procès verbal le candidat any aminy rehefa tsy mitovy amin'izay zay isy zay hafa zany le vokatra navoaka ny CNI
hafa nefa le procès verbal any aminy zay nomeny candidany azy nomeny déléguény azy dia am'izay fotoan'izay kosa angamba izy vao tokony mba hoe ao areo fa tia nenanga ny voka-pifidianana nomenareo anay a tia nefa ny procès verbal ny olona itany a mba afaka mijery le procès verbal nareo de zay fa sao de mba diso le procès verbal zay le confrontation na procès verbal zay omeny lalàna tao a tsy systématique anefa fa misy tranga ampiasana azy fa ny hoe tonga de alaina fotsiny ny procès verbal ny seni eo nareo mba handinika zay nge ny procès verbal ny seni ke miasany seni iny enge ny anay e tsy azo mo nay procès verbal ny seni sy kanena momena azy ireo a dia tsy nisy ny fampiresana zay tsy nahafantatra fa taminareo mpanao gazety zay nahafantatra ny hoe nefa maraina an'iny ny hoe niala nisolitera ny candidat sasany tsy tara fa ara-dalàna miazakazakaza raha oharina amin'ny efem-potoana izay napetraky ny lalàna ny fikirakirana ny voka-pifidianana izay ataony eo anivony seni foibe amin'izao fotoana izao mantsy dia fantatra fa SRMV misy 7 amin'ireo SRMV 7 manerana nosy no any sisa tsy nahatonga ny voka-pifidianany eo anivony seni foibe fantatra ihany koa fa biro-mpandatsambato iray notratranyilay bureau de vote en carence na ihany koa ilay biro-mpandatsambato tsy azo horaisina noho ny olana antranga tao anatin'izany biro-mpandatsambato izany sy ny 7 volana novambra lasa teo raha ny fanazavana azo teo anivony seni atrany niantsy priany fanana mafy ny mahakasika ny fitakiny izy ireo ny amin'ny tokony amoana n'Andriamatoa Petra Kotoniaina ny avy eo anivony etsy-bahoaka ho an'ny tena fanovana sy ny fanarenana ifotony manapirofo ny zava-misy amin'izao fotoana izao fa mitombona ny fitakina izay nataony ACFI hatramin'izay fa tsy fanakorontanana araka ny everana azy ny tombontsoa ho an'ny firenena no takina dia mba irosoana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana tsy misy aiay maro samihafa tahaka ny misy mitranga amin'izao fotoana izao niantsy priany zay mikasika n'Andriamatoa Kotoniaina Pety Kotoniaina Pety zay isan'ny lohandohany pitarika anay tato amin'ny etsy-bahoaka ho an'ny tena fanovana sy fanorenana ifotony tanana any amponjy izy amin'izao fotoana izao raha malaly zany inona no antony iray amin'izany ny fitenenana sy ny fanambarana tany am-boalohany hoe tsy mety io fifidianana io voapirofo tokoa zao ny olana vao herinandro monja teo alohan'ny fifidianana antsika izao a mbola tsy misy zavatra milamina ihany diso ve izy raha ny teny an'ireny teny ireny izay no antony ny samborana azy izay no antony nanagadrana azy koa eto zay dia mandefa atsipinay ny tady ho any an-tandroko ny ombony a fa atsipinay kosa ny teny ho any am-pony mahalala olon-kendro daholo ianareo tokony andraikitra ara-panjakana eto amin'ity tany sy ny fireneny ity dinio fa tsy niteniteny foana koa Andriamatoa Pety a fa efa nahita meloha mety ho savorovoro politika misy eto amin'ny firenena ity no maha expert politika azy eto amin'ity firenena ity ko mangataka ny fahendrenareo zay a avitsoro izy hiala ny fonja amatoranareo azy io zay ny teninay tompoko a misaotra indrindra vavao makasika ny raharaha momba ny candidat fanirisoerina ivy kosa indray dia nolavy ny fitsarana antapony androany ny fangatany ity candidat ity ny makasika ny fampiatona ny didy fanapahana nampiato azy tamin'ny asany mbola andrasana kosa ny didy mpitsarana makasika ny fangatahany ny amin'ny fanafoanana izany didy izany sy raha ny nambarany mpisolo vava azy tamin'ity androany ity Ny faha 1 Oktobra lasa teo no nivoaka ny didy mpitsarana mahakasika ny fampiatona ny candidat fanirisoerinay amin'ny asa mampitsara azy. Antony voalaza fa nahatonga izany ny famoahana teny tsy voahevitra Pahabemaso izay voalaza fa manohy toenany voninahitry ny mpitory sy ny fitsarana raha ny fanazavany. Manoloana izany dia nanao fangatahana didy fampiatona io didy mampiato azo amin'ny asa mampitsara io izy. No lava ny fitsarana tapo moa izy amin'ny fangatahana izany androany. Nivoaka zany ny fanapahan-kevitra tato ny filakevim-panjakana kasika an'ilay fangatahana ny fampiatona an'ilay didy fanapahana mampiato ny Ramatoa fanirisoerinay dia rehefa nivoaka moa izy dia petra izay arahaka fa lavy fitsarana tampona filakevim-panjakana ilay fangatahana fampiatona
zay moa no didi-pitsarana mivoaka dia miosika amin'ny didi-pitsarana moa zany zahay fa dia mijeritra hoe inona no zavatra hafa afaka atao ny tena fitorana zany ao anatin'ilay izy dia indrindra ilay fangatahana fanafoanana zay efa napetraka aloha ny aloha ilay fangatahana zay zany no ataoko hoe etape manaraka tokony hoatrehana indray zany mahakasika ity raharaha zay mahakasika Andriamatoa Fanirisoa mbola andrasana kosa ny didi-pitsarana mahakasika ny fangatahany mikasika ny fanafoanana ity didy fampiatoana azy amin'ny asany ity raha ny fanazavana familazany tsy afapo tamin'ny didi-pitsarana nivoaka tamin'ity androany ity mahakasika ny candidat Fanirisoa ny teo anivo ny fivondronam-ben'ny syndicat eto Madagasikara nambaran'izy ireo tamin'izany fa tsy fitiavana fanirikiliana sy antsojay no dikany izany didi-pitsarana izany rany faneho-kevitra nataon'izy ireo hatrany ny antsipiriany aminay zao zavatra nisy androany zao dia hitanay fa ho fanirikiliana sy tsy fitiavana ary antsojay volena aminay tsy ho ataonay hoe any Fanirisoa herinay vorera zao zavatra zao na ho an'ny ramatoa kandidaty fa ho anay rehetra rehetra mily somatoky fa zao zavatra zao dia tsy hampisy filaminana amin'ny fiainany tsirairay avy milaza izy zareo fa rejeté iny zavatra rejetena dia hivelona amin'inona ary candidat Fanirisoa herinay tadiditsika rehetra rehetra angamba fa reny mpianakaviana izy manana ny fianakaviana zay velomina izy angamba raisinay ho famonona akoatran'ny fanotana moelon angambany tsotsotra ihany fa ny atao amin'ny ramatoa Fanirisoa herinay kosa antsojay tena antsojay ary tena zavatra tsy ho leferinay miandry zay zay ho fanapahan-kevitra ny fitsarana manaraka eo amin'ny pejiny fahasalamana dia olona manodidina ny 400 tapitrisa eo no mitondra ny aretina diabeta maneran-tany ny 400 ny malagasy kosa no mitondra izany raha ny nambarany mpitsabo ahina ny akaran'io tany olona voan'ny diabeta io 220 sy 500 tapitrisa hatrany amin'ny taona 34 raha ny nambarany mpitsabo hatrany ny 900 ny marary misy mitondra ity aretina ity moa no sitrana somatsara rehefa manaraka ny fitsabona sy ny toromarika omeny mpitsabo nankalaza ny andro maneran-tany ho an'ny diabeta kosa itsika teto Madagasikara izay no tanterana tamin'ity androany ity ary notsindrina manokana tao anatin'izany fa andraikitra feno ho an'ny ankonana ny fitsabona sy ny fitiliana ny aretina diabeta ny antsipiriany 400 tapitrisa no isan'ny olona voan'ny aretina diabeta maneran-tany ary ahina ny akaran'izany hatramin'ny 220 tapitrisa any amin'ny taona 34 raha ny fanazavany mpitsabo 400 ny malagasy no mitondra io aretina io amin'izao fotoana izao aretina azo sitranana tsara moa izy ity raha ny nambarany mpitsabo hatrany raha toa ka voara-maso somatsara ny fomba fitsaboana azy ary koa hita meloa ny fisian'io aretina io ao amin'ny marary ilain'ny tsirairay araka izany ny manao fitiliana diabeta hahafantarana ny tokony atao raha toa ahitana izany ny fisian'ity aretina ity amin'ny olona iray dia mitarika fahasimba nitaova sy voa raha toa tsy voatsabo ara-dalàna izany izay mety miafara ihany koa amin'ny fanapahana ny ratsambatana raha ny fanazavana hatrany maninona moa isika no miady amin'ny diabeta ary nambarako taminareo teo hoe ty hitantsika teo misy hoe acte on diabetes now ny antony satria amin'izao fotoana izao dia efa mihoatra ny 400 tapitrisa nisan'ny diabetika manerana amin'izao tontolo izao amin'ny taona 34 dia dinanina fa hiakatra hatranan'ny 522 millions na 2,500 tapitrisa ny ho isan'ny diabetika manerana amin'izao tontolo izao tsisy olona maka ny diabeta izany fa ny diabeta tsy milamina na tsy fantatra no antony voalohany amin'ny aretina mahatonga ny fahajambana ny antony voalohany anapahana tongotra aty amin'ny firenena andalam-pandrosoana ny antony voalohany mahatonga ny aretin'ny fo sy ny lalan-drà ny diabeta tsy milamina na tsy fantatra
no antony voalohany mahatonga ny fahasimban'ny ray na lay antsointsika hoe insuffisance rénale chronique terminale. Voatsela kotsika zao dia nafantatra olona nalaza hoe nalefa niainy satria vokatr'ilay diabeta dia potika ny rayany a dia tsy maintsy ny soloana. Dia fantatritsika fa nandritra ny vanim-potoana ela vao tonga tamin'ny tanjona vita ny fandidiana. Mba hisorohana an'izany fahasarotana rehetra zany no antony anaovana ny fisorohana na reo antsoina hoe prévention mba tsy hatongavana amin'ilay diabeta na diabetika ny olona ray fa voatily ara-potoana kosa dia mba tsy hisy vokadratsy na complication. Ny faha-efatra ambin'ny folo ny volana novambra moa no andro iraisam-pirenena natokana ho an'ny ady amin'ny aretina diabeta. Loha-hevitra novizina tamin'ity taona ity ny mahakasika ny anjara andraikitry ny fianakaviana manolodina ny diabeta. 700 ny marary ny aretina moa no sitrana somatsara raha nitaditra azo avy amin'ny tsabo raha toka mahazo ny fitsaboana sahaza azy ny mitondra ny aretina. Fa manodidina ny 700 no isan'ny fikambanana maneran-tany miady amin'ny diabeta, isan'izany ny Amadia na ny Adia Malagasy miady amin'ny diabeta izay efa 530 taona nijoroana izy amin'izao fotoana izao. Saika ny ankamaroan'ny olona no tsy mahafantatra akory na mitondra na tsy izany aretina izany, isan'ny mampanano sarotra ny fitsaboana. Raha ny nambaran'ny mpitsabo tanjony eo anivon'ny Amadia amin'izao fotoana izao moa ny anaparitaka ny toeram-pitsaboana sy ny fahaiza-manaony manerana ny laval'ny nosy mba anakekezana ny vahoaka malagasy eny fotony. Ny Antsipriany. Sika manerana an'izao tontolo izao navoakan'ny Organisation mondiale de la santé sy ny Fédération internationale de diabète dia ny eto Madagasikara dia vinanina hoe eo amin'ny 400 mponina, 4% ny population no diabétique. Raha ny mpikambana eto amin'ny Amadia nefa amin'izao fotoana izao dia manodidina ny 4 na 40 000. Ny fivoarana ihany koa tany am-boalohany dia toeram-pitsaboana ray ihany ny tena nisy hoe toeram-pitsaboana spécialisé amin'ny diabète. Amin'izao fotoana izao eto Antananarivo raha ny ato anatin'ny Amadia no resahana dia misy an'ity clinique du diabète eto Faravohitra ity. Misy ny maison du diabète ato Mangarivotra ary any amin'ny région dia efa misy région 12 zao no manana antenne Amadia. Ny tanjon'ny Amadia zany dia ny hoe anaparitaka ny toeram-pitsaboana sy ny fahaiza-manao rehetra ho amin'ny tsabo rehetra izay vonona tsara sitrapoa mba handray an-tanana ny diabetika manerana Madagasikara. Pejy ny toe-karena kosa indray ny 720 isanjaton'ny malagasy mihoatra ny 720 taona ihany no mampiasa ny tolotra arabola ara-dalàna amin'izao fotoana izao. Antony mahatonga izany raha ny fanazavana dia noho ny tany tsy fahaizana mamaky teny sy manoratra izay mbola ambony, fa eo ihany koa ny tsy fahampian'ny fanabeazana arabola. Manoloana ity olana ity dia nanatanteraka atrikasa fampiofanana tetsy Antaninarenina ny avy eo anivon'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola androany ka tao anatin'izany no namoahany izy ireo ny SNIM na ny tetikady nasionaly momba ny fampidiram-bola ho amin'ny taona 2024 sy 2022. Ny Antsipriany. Eto Madagasikara mbola mijanona ao ambany ny tany fampidiram-bola, anton'izany ny tany tsy fahaiza mamaky teny sy manoratra mbola avy dia avo, eo ihany koa ny tsy fahampian'ny fanabeazana arabola ary ny fomba hitondran'ny ankamaroan'ny malagasy ny fiainany arabola izay mbola ivelan'ny rafitra arabola. Noho izany dia 720 isanjaton'ny olon-dehibe malagasy ihany amin'izao fotoana izao no mampiasa tolotra arabola ara-dalàna raha ny fanadihadiana nataony eo anivon'ny Finscope hatramin'ny taona 2024. Manoloana izany dia nisy ny atrikasa izay nataony eo anivon'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola sy ireo mpiara-miombina antoka aminy androany tetsy sy Antaninarenina, atrikasa izay namoahana tamin'ny fomba ofisialy ny tetikady nasionaly momba ny fampidiram-bola mandritra ny taom-piasana 2024 ka hatramin'ny 2024. Tanjona amin'izany moa ny ampiakaran'ny tany olon-dehibe mampiasa tolotra arabola ara-dalàna ho avy roa eny noho ny teo aloha raha ny fanazavana. Ity atrikasa aloha ity dia ny fanokafana porosala ny fandefasana na hoe lancement officiel ny stratégie nationale de la modernisation des finances inclusives eto Madagascar na ny na ny SNIM stratégie nationale de la finance inclusive à Madagascar zany.
izy ity dia efa action 2018 ka hatramin'ny 2022 entina kolokoloana ireo finance inclusive eto Madagasikara satria raha 22% arakolokabariko telo izy dia mitazona dia hiakatra ho avory amin'izay ka afaka hatrany amin'ny 49% ny resaka finance inclusive eto Madagasikara. Io dia arahana amin'ireo le partenaires isan-karazany, ao le partenaires financiers, ao le établissement de crédit, ao ireo collecte na épargne isan-karazany no miara-miasa amin'ny coordination nationale microfinance amin'ny fanatanterahana an'io stratégie nationale ny finance inclusive eto Madagasikara io misy ny action atao amin'ny misy le groupe de travail ao anatiny ao misy groupe de travail ao anatin'le MAP zay manao an'ilay izy action prioritaire zay tsy maintsy ataony tantarana be zao anisan'izany fanetsiketsehana ireo le épargne isan-karazany any anivon'ny fianakaviana any mba hiditra ao anatin'io le système na finance inclusive daholo mba ahafahana manenjika izay tanjona ao anatin'ilay 2018-2022 izay. Ity paikady nasionaly ity moa dia entina mikendry hatrany ny hanatsarana bebe kokoa ny fandrindrana ny fanaraha-maso sy ny dindinika rehetra ataon'ireo mpisehatra amin'ny mpisehatra ara-bola na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana. Lafo avao ny fanabeazana efitrano fianarana miisa 3, trano fidiovana miisa 3, seza sy latabatra fianaran'ny mpianatra, miampy raony mpampianatra sy kit scolaire ho an'ny mpianatra izay mitentina hatrany amin'ny 70 tapitrisa ariary nonotokanana tamin'ny fomba ofisialy ny alatsinainy 12 ny volana novambra lasa teo tao amin'ny EPP Moratsiazo commune ambanivohitra Soamamanina ao anatin'ny district ny Miarinarivo. Ireo asa rehetra ireo dia notanterana tao anatin'ny fiara-miasan'ny fanjakana tamin'ny sehatra tsy miankina ka ny MDF na ny Madagascar Development Fund no vinahitana izany tetsikasa izany ny Antsipriany. Efitrano fianarana 3, toerana fivoahana miisa 3, seza sy latabatra fianaran'ny mpianatra, kit scolaire, braony mpampianatra. Ireo notokana tamin'ny fomba ofisialy ny alatsinainy 12 ny volana novambra teo teto amin'ny EPP Moratsiazo commune ambanivohitra Soamamanina district ny Miarinarivo. Ministra roa zanaky ny commune Soamamanina no tonga nitokana ny asa pampandroana misehatra ny fanabeazana ity fotony dia ny ministry ny harena anaty rano sy ny jono Augustin Andriamananoro sy ny ministry ny rano sy ny fahadiovana ary ny fidiovana Roland Ravatomanga. Nankasitrahan'ireo ray aman-dren'ny mpianatra amin'ny EPP Moratsiazo izao asa fanamboarana ny fotodrafitrasa izao izay manara-penitra. Taona maro mantsy izay no tsy nisy fanavaozana ity EPP ity izay simba ny rivo-doza ireo efitrano fianarana. Mananteny ireo ray aman-dren'ny mpianatra fa hatsara hatrany ny fianarana amin'ny EPP io. Rehefa azona ilay fotodrafitrasa zany dia mba ahafahana mampandroso tontolo ambanivohitra ny fampianarana ny ankizy. Manantena satria teto zany hatramin'izay raha mbola nisy mpianatra na nisy fanadinana teto zany mbola voalohany foana matetika aty amin'ny faritra manodidina. Mahafinaritra ny fahitana ny zava-bita mahafinaritra toy izao eto amin'ny sekoly Moratsiazo dia ny manara-penitra ohatr'izao dia mahafinaritra na iray aman-dren'ny mpianatra. Za moa zany no tena marina ray aman-dren'ny mpianatra eto. Araka fanazavany filohan'ny MDF mitetina 70 tapitrisa ariary ny teti-bidiny asa natao teto natokana indrindra ho an'ny mpianatra mony fotodrafitrasa ary ezahana hanamaivana ireo ray aman-dren'ny mpianatra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao ny fizarana kit scolaire. Ankoatra io fotodrafitrasa amin'ny EPP Moratsiazo io betsaka ihany koa ny fotodrafitrasa ataon'ny MDF fa manerana ny nosy isan'izany ny fampidirana rano fisotro madio, ny fanamboarana tetezana sy ny CSP. Pour des raisons pratiques, on est focalisé sur les communautés dans les alentours d'Antananarivo parce qu'ils sont plus faciles à évaluer, plus faciles à faire la suivi. Mais il y a un de nos supporters, la fondation ADSUM de l'île du Nord, qui a insisté qu'on fasse des projets, on réalise des projets dans la région d'Itache parce qu'il travaille avec une association AVM qui dirige un programme éducation à vie. Et c'est pour cela qu'on se trouve ici à Moratsiazo aujourd'hui pour l'inauguration de cette belle école.
dia iny lafomba voany ihany koa tomboky lasy sy tomboky vavy no mamarana indray ny fiarana tamin'izao alina izao ho mankasitraka feno anao izay tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany ary mamy fotoana ho anao ho amin'ny rampitso indray velomo mandrapitafy tomboky lasy tomboky vavy